raha hitady olo tena sahijoro nareo tsy isan'izany aty. Rehefa misy distribution ataon'ny PAM dia tsy maintsy misy tataka foana. Misy mpiasam-panjakana tafiditra ao. Misy olo tena sahirana toko hahazo nefa tsy mahazo sy agnaty lista. Petsaka ny olona tsy mahazo fanampiana tozay ny mahazo. Le hitovy ve zay Be ny tavela vitsy ny mahazo. Misy mpanao politika tafiditra tao. maro zay tsy nahazo. Efa ony io. Nao zao vola tosika azo zao ny mbola alainy koa amin'ny olo mandray azy. Sy menany ny tonga mandray le vola ary sy ny vadiny akory fa magnarama olo izy. Satria misy karapanondro anankiray olona 3 ny tompony. Ray faingo telo fitopolo tapitrisa ireo mponina tratran'ny tsy fanjarian-tsakafo vokatry ny haintany tamin'ny faritra atsimo sy ny faritra atsimo atsinanana ny taona 2024 sy ny 2024. Ny ray faingo telo tapitrisa amin'ireo dia avy amin'ny faritra atsimony nosy na ilay antsoina hoe Grand Sud. Iatrehana io tsy fanjarian-tsakafo niteraka fahafatesan'ny mpiray-tanindrazana maro tany Antsimo io dia novolavolain'ny gouvernement malagasy ny plan national de réponse humanitaire ny volana novambra 2024 izay tokony naharitra enim-bolana. Ho fanohanana ny gouvernement malagasy dia nanao antso-tselatra hanangonam-bola ireo mpiara-mombona antoka vahiny. Vola $770 tapitrisa no noheverina natanterahana io plan national de réponse humanitaire io. Amin'izao fotoana izao dia mbola misy ray faingo tapitrisa ireo malagasy no tratra tsy fanjarian-tsakafo ambony any amin'ny faritra Atsimony nosy raha ny tombatomba ny fandaharan'asa ny firenena mikambana misahana ny sakafo na ny PAM. Aina ho tafakatra 2 tapitrisa ho antotan'isy io ny volana marsa 2024. Tsy maintsy nitarina hatramin'ny volana desambra 2024 araka izany ilay plan national de réponse humanitaire. Ary vola fanampiny 450 faingo $7 tapitrisa indray no mbola ilaina ahafahana manatotosa io drafim-pirenena io. Ho an'ny any Atsimo manokana dia maro karazana ireo paikady nentina ny adivana tamin'ny kere. Eo ohatra ny tosika ara-tsakafo izay eo ambany fiadidiny ny PAM sy ny BNGRC ary ny tosika ara-bola izay iandreketan'ny Fonds d'intervention pour le développement na ny FID. Ray hetsy isaky ny tokantrano no tosika avy amin'ny FID. Vary ray gony, menaka 2.5 litatra sy voamaina kosa no avy amin'ny PAM. Misy ireo commune sady mahazo tosika avy amin'ny FID sy ny PAM ary ny BNGRC. Misy kosa ireo tsy mahazo afa-tsy ny ray amin'ireo ihany. Ny teto amin'ny commune Belo zao dia nahazo ny tosika ara-bola sy ny tosika ara-tsakafo ireo fokontany. Le hoe FID nanjara 7 alina heky tamin'ity valoha. Le tafara tatoagna ray hetsy. Le nitampitra amin'ny ray hetsy eo. Le i PAM nizara vary koa. Le gony raike haroa ondaty roe. Le misy menaka. Zay zany ity raha nimey PAM. Le miaramila zay koa fandraiky avao nandeha niodigna tampa fokotany tampa ampitan-drano nizara gony raike isake ano zany ino moa ty isake lohatragno fa ny tampa avaratra ohatra n'izay firy zinga moa inda teo dimy zinga isake tokatragno. Kolikoly, fanampara-pahefana, fanambakana no ambadiky ny ezaka nampiana ireo vahoaka efa trotraky ny anoanana sy ny fahantrana ny Atsimo. Manomboka mifandrafetana ny lisitra ireo isitraka ireo tosika izany. Teto amin'ny commune Ambanivohitra Belo, distrikana Amboasary Atsimo zao dia tsy mifanaraka amin'ny lisitra natolotry ny commune ny isan'ireo nisitraka ny fanampiana. Voasoratra agnaty lista natao ay zany tamin'ny voaloha 340 efapolo sy 3 zay zany isan'ny lohatrano ato amin'ny commune Belo. Raha fa natao iereo amizay zany le lista tany Tamboasary de lasa nihegny be zany le lista efapolo sy 3 lasa nihegny 700 sy 2 Tsy nahazo ve amaby tanànanao satria fatanareo aby le olona tsy mahazo reo ve tena hoe tokony tsy mahazo mihitsy sa hoe tokony hahazo nefa tsy nampidirinareo. Toko hahazo tena toko hahazo. Izy misy olo tena sahirana toko hahazo nefa tsy mahazo sy agnaty lista. Andrezay ny nantany teto hoe ino ty antony mampihegny le lista izahay nanao azy io le isan'le tokantrano sahirana toy avy eo na fa avy maro mihegny. Ka amin'ny lafy raiky hoe ereo hoe na izao misy lista olo raiky zao miverigny indroa nefa tsy hita ay zay
raiky zay mipetraka. Faharoa nao hita ireo zao le olo fa misy tsy sahiragna zao teo mbo managna aomby managnosy tsy marigny zany ho zahay. Tena tsy marigny zay satria aleo nareo na fa anay zay tena midigna atoy miaraka mahay ijery le tokantragno na mandeha paripokotany na mandeha isam-pokotany de tsy manaiky moa ireo fa magnova listagna avao zay aloha le tena problema tamahay zay. Tsy nangarahara ny rindran-damina amin'ny fizarana ireo tosika amin'ireo fokotany. Teto Beloatrano dia nihevitra ireo sefokotany amin'ireo fokotany 12 fa fananiana tao ny korotana amin'ny fandaminana mba hampihena ireo mpisitraka. Na hanao rano lava ny fitarainana na avy amin'ireo sefokotany zany na avy amin'ireo vahoaka. Misy tsy nahazo le maro tsy nahazo satria tampoka ty ny fiavia reo. Ino zany antony nahatonga le olo regny tsy nahazo? Le tsy mba nisy hafatsy natay areo ty hoe ho avy zahay na hohoe. Fa ty ireo febelo torony antso ty hoe avorio sefokotany ty vahoao. Vitsy tsy 3 avao zany ty mpisitraka ato. Fagnale. Mitovy vety fitonjato 3 ty nahazo. Pamo nahazo. Fidy. Ndaty ato androale. Le hitovy ve zay. Vokatra ny hagnandro tsy latsaka le rano. Vokatra ny tsy fandriam-pahalemana malaso ny tonga tsy mamosapotona. Mandragnata alaigna avao. Le miteraka amizay zany regny tompoko. Lasa amizay tsy fanjarin-tsakafo. Hanigny ny hanigny tsy tokony hanigny. Ny halifangitra zao. Mihinagna raketa avao tsy miuza. Mihinagna zay raha rehetra tsy tokony hanigny. Le miteraka tsy fanjarin-tsakafo. Miteraka otrikarety. Petsaka ny olona tsy mahazo fanampiana toy izay ny mahazo. Noho ny recensement natao ireo. Satria programma tsy milamigny zany le fanomezandry zareo le fanaovandry zareo le applaudissement. Vokatra izay tsy fisitrahana ny fanampiana izay dia maro ireo mponina no mitsapo-nenana mifindra monina ivelan'ny faritra. Manampitrotraka ny afitsoko ireo dahalo. Lasa mandeha Antananarivo aby le olo amizao. Firy avao ohatra amin'ny agnaty vola raiky zay firy avao tolo mandeha. Zay ty mitranga mahita sira lasa mifindra monina amin'ny faritra maro antsetra zao. Bealagna zao. Zay ty findra ireo mbeo agnaby. Maro. Ny olo zany de fa lasa miala aby amizao fotoagna zao. Zay tsy manao dahalo lasa mandeha mitady zay toerana misy le maka azo amboleagna. Ny tsy mandeha na tsy haiko na tsy manafore na manao kory de izy miditsy dahalo de fa agnomby fa lany ny omby miditsy amin'ny osy, miditsy amin'ny ondry. Izao indray izy miditsy amin'ny sakafo. Nao zao vola tosika azo zao ne mbola alainy koa amile olo mandray azy. Vao miala boaka amin'ny fandraisana azy amin'ny fideri de harivan'igny de fa misy koa alainy agnaty tragno. Aboao le vola noraisinao teo igny. Dahalo manko tsy tonga ho azy. Fa matoa tonga misy namany eto. Misy fivoriana ary tany Ambosary miaraka amin'ny lehibe ny Tafika sy ny sisa. De nomena lalana ireo ben'ny tanàna hoe mangataha zay hangataky miaramila fa mahazo. De ny anay eto tsy nangataka. Fianakaviany ihany le dahalo. Tsy mifandanja ny isan'ireo tokantrano sy ireo mpisitraka. Teto amin'ny komona Ambanivohitra Fotaka, distrikana Ambosary Atsimo zao dia 3,000 monja amin'ireo tokantrano 5,740 sy ray alina no nisitraka ireo tosika ara-tsakafo. Teto amin'ity community nefa dia tena namon'olona maro ny kere. Misy ny fokotany izay any amin'ny 20 kilometatra miala ny komuna ny misy azy. Mandeha tongotra ireo mponina ka maro ireo maty an-dalana tsy tonga any amin'ny komuna hangalana ilay tosika akory, vokatry ny harerahana sy ny anoanana. Jadi matungan mat-mat berbahas tahun bukan zona sarana kita berbahas itu tena materi.
satria fa tsisy tena tsisy raha zany hoe tokony nahazo daholo zany 12385 fois io zany mba tokony farafarakany mba raha ihany tokony hazo na raha satria tsy hita matombagny satria tena rô zany manao hoe velo agny zay koa saka manao hoe fa lefa mora samy nahitanao olana avokoa na nitosika ara-tsakafo na nitosika ara-bola. Ho an'ny nitosika ara-bola izay andraiketany fidy dia tsy maharaka nisan'ny mponina tratrany kereny fa matsim-bola hiatrehana izany. Ny vola nanantsika dia sy mahantoka ny olona rehetrarehetra vulnérable fa zay vulnérable de vulnérable le plus pauvre des pauvres zany raha misy folo sika ato amin'ity salle ty ohatra sy hitovy ny vulnérabilité ny degré na vulnérabilité sika ireo dia ny anjaran'ny comité de ciblage dia mandahatra an'ireo dia misy scorine moa zany zay ny tena anaovana azy koa zany misy scorine na PMT proximity test anaporofona ny laharan'ny fahatrany faharefoan'ireo olo ireo zany dia mety possible zany zay hoe misy olo marefo hitan'ny comité de ciblage tagny mety 3040 ny vola nanasika sahazan'ireo olo ireo mety 2000 na mety 200 akory ary dia zay mahantra indrindra aloha no alahatra ny volana eo dia mandeha ohatran'izay dia feno 200 tena hoe vulnérable eo an-tanàna dia zay aloha zany. Tsy araka izay fipetranapetraka izay nefa no zava-misy amin'ireo commune izay niasan'ny fidy dia maro ireo olona tena nahantra no tsy nahazo ny fanampiana. Tsy le olona sahirana no milahatra ery fa to resaka olona efa manana magazay mivarotra sy namany milahatra n'ilay tosika ara-bola zavatra nisy zany dia nampifanatona anay sy ny fidy tamin'izay fotoana zay hoe fampiantso mihitsy teto fa ony io dia leo averany ray mandeha fa tena tsy izy tsony io satria le tena lasa kolikoly no azahoana n'ilay vola 100 000 ariary misy olana amin'ny fokotany hafa ara mandray volany amin'ny fokotany hafa ohatrany hoe manao collecte mihitsy le olona mpanao an'ilay ciblage hoe misy olona folo mandana makanisan'ny melony fotoana nareo fa soratana dia fampizarantsika le vola. Ny fidy moa dia miaiky ny fisian'io tsy fahalavoriana amin'ny fizarana io tosika ara-bola io. Be dia be ny olona tsy tokony tafiditra fa tafiditra ao fa efa ty amin'ny fandoavam-bola faharoa dia tratratsika kely mipoitra tsikelikely zany dia manala fezay zany ny fidy misy andarina tafiditra tao misy arabe ny tanàna tafiditra ao fa afen'ny zareo zany le izy amin'ny alalan'ny vady zara nisy commandant nisy CB zany nisy CB nisy maire nisy délégué nisy délégué ka zay le ataoko anao atahorany azonao hena maso azonao ampidiro ao aho fa sy maire ny tonga mandray an'le vola ary sy mivadiny akory fa magnarama olo izy. Nanjaka ihany koa ny osika karapanondro ahafahana misitraka io tosika io. Izay mahatsara an'le fiovan'le karapanondro satria misy karapanondro anankiray olona telo ny tompony sary anankitelo mandeha anarana anankiray zao sady mandray izy aty dia mandray fokotany ary dia mandray na fokotany ary dia ataontsika hoe raha ménage no izarana an'ilay tosika dia lasa olona anankidimy ao anatin'ny ménage anankiray mahazo dola. Karapanondro ndray raha vao manana 50 000 francs dia mahavita karatra na tsisy déclaration de perte. Dia misy koa cyber tena mahavita reproduire ny signature ny chef district misy mamoatra karapanondro ny sefatratra zao tao Zobe fa Torina sy ny sisa fa mbola mitosany zany facilité le hosoko na karapanondro zany aty. Lasa lista noir avy hatrany ka tsy mahazo miara-miasa amin'ireo sampany fidy manerana ny nosy intsony ireo prestataire izay tratra nanao kolikoly nandritra ity tetikasa tosika ity. Nesorina avy hatrany anaty lisitra ka tsy nisitraka ny tosika ara-bola intsony kosa ireo izay tratra nanao osika tamin'ireo endriny maro samihafa. Boriborinay hoe nanty zay no anakambananay ny olo manakatao tafiditra anaty tetikasa ka nalana dia misy indray ny atao hoe doublon soratra anarana indroa zay indray ny catégorie ny anankiray zany dia misy indray an'le hoe 3 fois absent successif ka sy ny se manifesté misy dia zay indray koa nalana tao anatin'ny programme.
tsy namerina ny vola izay efa noraisina nefa ireo olona nanao osika sy nanao afetsifetseny ireo. Misy anefa ireo efa nandray amanetsiny mihitsy. Amin'ny resaka tosika ara-tsakafo izay andraketan'ny PAM indray dia misy manodina tsotra izao ireo anjara tokony hositrahan'ireo vahoaka. Ny tenako dia ny miasa ao amin'ny PAM magazine ao amin'ny fokotan-dranomainty, sity ranomainty. Dia rehefa tonga ny vary ny vivra avy any dia ho lanjainay alohany hiditra ao anatin'ny magasin. Dia manome 50, 20, 50, 60, 50, 40, 45, 47, 46 ny farany ambany. Satria mety sondevany zalahy avy any mantsy le izy. Menga avy izy io? Le avy any amin'izay Ambosary. Amin'ny site ny PAM zany. Azavakely le lalany. Ao amin'izay ma izy a? Makatỳ. Transporteur mitondra azy Makatỳ. Le camion regny mandeha Makatỳ amin'ny site aty. Fa mety milaza koa ry zalahy hoe tsy avy aminay io, le chauffeur zany. Fa avy any amin'ilay zalahy baka any Tliara na Fort Dauphin. Fa tsy fantatray moa ny nanao azy fa zahay manamarina ny wabila fotsiny hoe izao saky manky izao kilo. Raha fizaran'ny PAM io zany ray gony sy telopolo kapoka azondry zareo. Dia amin'io zany raha jerena tsy tokony ho ray gony nefa fa lasaka amin'izay zany. Izay zany ilazandry zareo fa hoe natao sondage izy ty. Raha ny fanadihadiana dia efa tambazotra matanjaka no manatanteraka ity alatra ity. Ny mpitatitra no misondy ilay gony ary mamindra izany amin'ny gony hafa. Vitan'ireo tontakely ireo no manolo ny gony sy manova ny soratra PAM amin'ilay gony. Vao miala ao amin'izay ma zany fa ao moa ny fangalan'ny camion azy. Vao miala ao amin'izay ma ireo dia amin'ity faritry ino moa saka mahasoa antanina reo. Amin'igny le camion mijanona dia sondy. Misondy zany le vary fotsy agnaty gony igny afahany le gony dia ampidirany tuyau. Dia le tuyau igny mandraraka azy amin'ny tsy haiko na sio na ino zay angalany azy. Dia igny zany gony raiky igny zany mety hazahoany eo amin'ny 5 kilo ohatran'izay angalany. Dia tonga eto mbola misondy koa le gony. Be dia be le andalovan'le vary. Any amin'ny camion an-dalana io fa mandeha le sondy. Any amin'ny magasinage angamba tsy haiko hoe mandeha ve zany. Na eo ao alohan'ilay distribution, io ny zavatra mitranga. Ampifangaroan'ireo mpanao trafika ny varin'ny PAM sy ny vary hafa ary amidin'izy ireo izany. Voarara tanteraka nefa ny mivarotra ny vary sy ny menaka avy amin'ny PAM. Ny ao midy ao an-tsena dia tsy misalasala amin'ny teny fa misy an'ilay menaka PAM. Dia be dia be voasambotra ary efa manomboka mailo zareo. Satria misy manao collecte makany ambanivohitra. Satria ambanivohitra le distribution. Dia sady mividy ny varin'ny PAM avadika amin'ny gony hafa. Zany efa any amin'ny tsy PAM no mivarotra an'ilay vary. Fa le olona misitraka azy no mivarotra azy. Io tsy fantatra hoe ahoana amin'ny fomba ahoana io zany. Fa le fa izy efa ampelantanan'ny mpanao risoriso no hita. Zany aby moa le fanampiana azo amin'ny PAM vary menaky misy plein maromaro karaza sala amin'izay. Ka raha ianao mividy menaka eto 8 litatra amidiny 10,000, 4,000 izy. Ka na tegna zao ve tsy hividy an'izay? Etiany dafa lany io varotra. Agny gratuit azony anazy avy any amidiny 4,000 litra eto. Hotonotony ho isan'ireo nanao izao fanodikodinana izao ny bentanànan'ny commune Tranimaro, distrikany Ambosary Atsimo. Io bentanàna io dia conseiller technique an'ny député Angèle Solange izay voafito ao Ambosary Atsimo. Tsy io bentanàna ao Tranimaro io ihany anefa no voatoroka ho mpanao trafika na fanampiana fa olom-boafidy maro ao amin'ny distrikany Ambosary Atsimo. Io zavatra io any Tranimaro ty zany tsy haiko resaka avao. Raha fa niakatsy avy any zany io entana io dia taty an-dalana izy sakanan'ireo gendarme reo le tomobile nitondra an'le raha dia trasy teo le camion
nitondra ny leta dia taty amin'ny gendarme natao saisie tato le enta dia ny fivoahany tao amin'ny gendarme zany tsy fantako hoe nakaiza reo eta reo na vototsy olo reo dia namena anazy le entany fa madio izy mety ho zay angamba matao tsy hain'ny vahoaka intsony fa gny nidirany tao Ambosary Ray Manontolo nahita ary district ny teny hoe tsy maintsy atao zay famotopotorana lalina mikasika ny entany misy tafiditsy tao misy vahoaka maromaro misy vahoaka tsotra tafiditsy tao misy mpanao politika tafiditsy tao dia misy olo mpanao risoriso tafiditsy tao anatin'ny zavatra io dia tsy fantako am'izay hoe resaka politika ve nahatonga an'io sa resaka fitadiavana tsotra am'izao fa ny commune rehetra ambanimbany voatra dia victime aminazy io victime aminay fa tsy trano maro rery ihany fa io no satria teto amin'ny gendarme no izy natao ny ankety dia hitanay fa ny commune ambany voatra rehetrarehetra matony mpitetitsena mandeha any ambany voatra miverina mitondra vary ny mpamy madolo efa tsy attirer vatrany Fort Dauphin hatraiza rehefa misy distribution ataon'ny mpamy dia tsy maintsy misy tataka foana ny aiky ny fisina fanodikodinana fanampina ao amin'ny distrikany Ambosary Atsimo ny député Angèle Solange saingy nandà ankitsirany kosa ny fiampianganany conseiller teknikany sady be ny tanàna ao an-trano maro resaka politika sady fanendrikendrehana fotsiny no misy hoy ny député Angèle Solange io be ny tanàna io raha teo dia no ahafahan'ny fitsarana madiodio olona tsy ekipa n'ity député ity no ambarany fa manao ny fanodikodinana fanampina ho an'ny vahoaka voatondro praitendro amin'ny ireo mpanodina fanampinareo ihany koa ny mpiasan'ny PAM sasany sy ireo mpiara-miasa amin'ny PAM nahiditra ponja ohatra ny superviseur iray tao Ebelo taoriny ny afera fanodinana fanampina na voarory azy ao anatiny koa le mpisitraka satria fa misy miteny hoe le varinareo tonga dia fa resiny 300 000 francs io dia aleon'le olona mandray le 300 000 francs hoe le vary satria na problème le problème social mitrosa sy namany alaina amin'io zany dia fa misy koa zany mpakatombony za zany na ny adjoinko raha 300 000 eny akan'leo le resiko 275 dia miliko 300 000 am'zareo efa ao aminah dolo le entana dia efa tonga koa ny mpaka entana dia efa mijanona amikoa anaty camion afaka mandrosonareo niezaka naka fanazavana avy amin'ny PAM moa izahay nisy ny fanantonana ny maso ivo tao Ambosary Atsimo natsoina ny mpiandraikitra ny PAM tany Ambosary Atsimo sy ny mpiandraikitra ny seraseran'ny PAM nalefa ny mailaka nagatahana ny fanampazavana tamin'ny PAM Foibe saingy tsy nazahoana valiny izy ireo hatramin'izao samy mahalala ny fisian'io fanodikodonana fanampina io avokoa ny mponina amin'ireo faritra ireo saingy tsy misy saha mitoriky izany raha hitady olo tena sahijoro nareo tsy isan'izany aty vitsy satria raha hinifo amin'ny ala nareo ka miseho ny vaovao zavatra tenenitsika zao dia tsy fantatsy azo ny soa le olo zany vonoiny le malaso ty misy mamono na le olo gadrainy le manam-pahafana satria sahy miteny raiky amin'io sy misy victime le olo raha ohatra ka hoe sahy mijoro hoe ranonary nanao an'izao arivan'igny any angambanao dia misy mandondona aminao miaraka mibasy raha fa tsy zay dia misy ampigadranao any eka zaho miteny hoe ka mpanao an'io zavatra io zany tsy hoe zaho raha fa saiko olo manamanakatao Antony iray manomevahana ny kolokolo sy ny fizarana tsindrinila fa indrindra ny fanodikodinana ireo fanampinareo tany Atsimo ny tsy fisiany fandrindrana teo amin'ny fandrafetana ny listra nataon'ny comité de ciblage mila pitoviana ny fomba fanaovana ny antsoina hoe ciblage mba listra tokana sy mitovy no iasana nisy tokoa zay ciblage nety nataon'ny PAM fa rehefa tonga dia mifidy ny lista angalana arivo ohatra commune anankiray sao tonga dia arivo tokantrano miala daholo satria efa miverina indroa misy le tokana hoe se dupliquer le olona hoe aya tokantrano misy mpianatra azy ohatra hoe mpianatra any Ambovombe mpianatra amin'ny lycée any Ambovombe lasa ménage tonga eo andray vola dia nifidy sy manaiky an'izany fa tonga dia sortie de programme na eo aza niezaka maro iajina amin'ny keredy mbola ho sarotra ny fandresena izany sakana iray lehibe aloha ny fampijirana ny lafin'ny politika ao amin'ny commune Ambosary Atsimo zao dia misy fokotany 7 vaovao izay naorina ankoatra ireo 7 izay mijoro ara-dalàna tsy mandray karama ireo se fokotany 7 ireo sy ny mpiara-miasa aminy
Ny cachet rouge no fahefana ananan'ireo sy fokotany ireo ary ampiasaina amin'ny fanomezana fahazoan-dalana maro samihafa toy ny rehefa hividina hivarotra omby ohatra. Raha ny fantatra dia entina mpitombonina ny vato sy ny isan'ny mpifidy mandritra ny fifidianana no antom-pisiana ireo fokotany fito vaovao ao Amboasary Atsimo ireo. Ny olana nefa dia tsy misitraka velively ny tosika rabola na ratsakafo avy amin'ny mpamatsy vola vahiny ireo mponina anatin'ireo fokotany ireo. Ireo farany nefa dia isan'ireo iarany tsy fanjarian-tsakafo sy ny kere. Raha te hisitraka amin'ny fanampiana izy ireo dia tsy maintsy manantona sy mifampiraraha amin'ny commune miay azy. Dia eo indrindra no teraka ny kolokolo sy ireo endrika doublon maro samihafa satria tsy maintsy hanao izay hahazoan'ny fanampiana ireo mponina anatin'ireo fokotany fito ireo. Fa misy ihany koa ireo mahazo tombotsoa amin'ny isian'ny kere mandavantaona ahafahany manodina ireo fanampiana. Maro ireo tompona andraikitra no lasa manan-karena tampoka. Tsy misy ny fanasazena ireo mambotry vahoaka ireo anika manjaka tokana izy ireo. Vokany tsy tonga any amin'ny mpisitraka ilay fanampiana. Ny totakely miamanan-karena, ny vahoaka miasa hirana, ny fahantrana mialalina ary ny kere tsy mety foana.